Dia faly manantitra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Ahazo vahana hatrany ny alizay ato anatin'ny telo andro avy ny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo. Ny amin'ny ilany andrefana kosa dia hisy ny oram-baratra vokatry ny fisian'ny front na ny andian-drahona lehibe ato amin'ny fari-dranomasina atsimon'ny nosintsika ato. Tsara ihany koa ny manamarika fa mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina sy ny mpanjono ny amin'iny faritra atsimon'i Madagasikara iny satria ho mafy ny onja ary ho mafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra. Toy izao manaraka izao ary ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso e. Ho amin'ny maraina dia hanorana tandrifin-drahona any Anosibe sy Sambirano, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana manontolo iny. Hanorana kosa any Antalaha sy Analanjirofo any. Hisy ny sisan'oram-baratra amin'ny morontsirak'i Boeny sy Melaky. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa fa hibaliaka be ny masoandro indraindray. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hanorana tandrifin-drahona any Diana, Sava sy Analanjirofo iny. Andrahona kosa ny andro amin'ny ankapobeny amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara fa mety arahana erika izany indraindray ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina ny amin'ny faritra sasany. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra atsimo andrefana sy androy ary hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka any amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Mikasika ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso indray dia misy fidinana izany ny amin'ny ilany atsinanana sy ny amin'ny faritanin'i Fianarantsoa ary tsy dia misy fihetsehany firy ny amin'ny faritra sisa. Ny amin'ny afovoan-tany izao dia manodidina ny 16 hatramin'ny 19 degre. Ho amin'ny rahampitso maraina ary ny morontsiraka kosa dia eo anelanelan'ny 20 hatramin'ny 24 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia ho anareo any Maevatanàna any no ambony indrindra, 35 degre celsius ny maripana vao vinavina. Raha mikasa hivoaka ivelan'i Gasikara ianao ary dia tsara fantatra ihany ireto manaraka ireto. Hanoram-baratra indray ho amin'ny rahampitso any Bangkok any. Andrahona ny andro ny faritr'i Johannesburg fa arahana erika manify izany any Nairobi, Seychelles sy ny faritr'i Maurice. Hanorana tandrifindrahona kosa any Comores sy La Réunion ary hibaliaka be ny masoandro any Paris sy Milan. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery fito minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny hariva amin'ny enina ora mahery telo minitra. Dia izay izay no azonao aroso antsika mirary anao hanao alina mahafinaritra ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.